CTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. GSI Analakil Souarang vous propose des filières. Votre avenir avec GSI en suivant ABC News. Diplôme reconnu au niveau international. Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels. Batimax vous présente ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Irul Wadin Bobo. Ani Suisse no misy ny taleny knapsa teo aloha no sady filohany FMF amin'izao fotoana raha ny navoaka ny ro gazety mpiseho isan'andro androany. Tranga izay niteraka resabe tao amin'ny tambazotra sosialy nanomboka ny alina teo izy io. Ity talehy teo aloha ity izay efa nahazo dity tsy afahana mivoaka ny sisitany ny Madagasikara na IST. Lela vola manodidina ny 7.57 tapitrisa ariary no atolotry Japon anoanana ny tetikasa fanaraha-maso vaovao izay ampiarina eny amin'ny seranam-piaramanidina Atsoatsy ho fiarovana ny sisitany malagasy. Mpiompiakofa kananofo sy akomana atody lava 30 mianadà no voalohany nisitraka famatsiam-bola ao anatin'ilay tetikasa akonaka avy amin'ny fandaranasa nasionaly fiariana androany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray nandaitra tamin'ny fitsaboana ny coronavirus ny klorokina raha nitatitra ireo gazety avy any ivelany. Mpitsabo sinotely no nanao fikaroana izany ary no mafisy ny taleny Institut Méditerrané Infection ao Marseille ny fandairana izany. Fali tafiaraka aminao indray tenako amin'izao alaizao ato anatiny fampalalam-bavao ary amianabanao izay manaraka izay fampalalam-bavao izay ary manasanao ihany koa araka nay hatramin'ny farany. Ny asosialim-bahoaka io no tena hitaraina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Manaraka izany ny tsy fandriam-pahalemana tetika dimatopaika hijerena faran'izay aingana ny vidim-piainana no tena laharam-pamehana an'izao araka ny fanoekevitra ireo olom-pirenena. Nanisy kosa aza ny famatsiam-bola izay vao azo ny Madagasikara tamin'ny herinandro lasa teo dia efa mipetrapetraka amin'ny tokony ampiasaina azy izay vola azo ny Madagasikara izay zany fanazavany ny apay toekarena araka ny fanadidina nataony Mikael Ramaola sy Anja Ramanjoela. Ny 20 febroary lasa teo dia nisy ny fifanaovan-tsony ampiara-miasa nataony firenena frantsay sy Madagasikara. Vola mitetina 70.7 tapitrisa euro no natolotry ny firenena frantsay entina anoanana ny PEM na ny Plan Emergence Madagasikara. Voafaritra ao anatin'izany ny momba ny lafiny sosialy sy ny fampianarana. Tsy tetika asa vao izao no antony nanolorany firenena frantsay ireo vola ireo fa efa fantatra sy mipetraka ny lalan'ny vola hoy ny paitoekarena. Ka amin'ny ankapobeny iny vola hoe 70.7 tapitrisa euro iny efa nyteny izy fa taona vitsivitsy ao anatin'ny taona vitsivitsy ilay izy. Telo efa taona izy teo tamin'ny azy, misy fanomezana, misy vola verina. Ao anatin'ny zavatra rehetra izany fitambarana vola miasa sy omena amina tetikasa na zavatra efa isy ipetraka zany no natambana dia manome an'ilay vola hoe 70.7 tapitrisa zay ka tsika zany tsy tokony tonga dia eritreritra hoe io dia tonga dia efa misy 70.7 tapitrisa alaina sotomina anaty tiroara raha izay ny eritreritra fa zavatra atao hoe fitambarana zany ireny. Olana maro anefa no sedrain'ny sarababem-bahoaka amin'izao fotoana izao. Voalohany amin'izany ny tsy fandriam-pahalemana.
eo ihany koa ny momba ny vidim-piainana izay tsy mitsahatra miakatra hatrany. Ity lafiny farany ity no tokony ho atao laharam-pahamehana amin'ny fijerena indrindra amin'ny fanatanterahana ny programa nasan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Tsy mahatra aloha ilay vidim-piainana fa tena enjana be ko, enjana ilay vidim-piainana. Miakatra fa tsy mba misy fidinana amin'ny sizara fa tena miakatra be. Sahirana ny vahoaka amin'ny betsaka ilay manana ankizy maro any an-toerana betsaka dia ilay vidim-piainana miakatra ka ilay fisizarana ilay vola miditra tsisy. Miakatra isan'andro isan'andro ilay vidim-piainana. Dia tena mijalona ny vahoaka madinika. Ohatranay izao dia na mivarotra izay a dia nefa na ny menaka isan'andro miakatra ariary zato isan'andro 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 isan'andro. Dia tsy maharaka tsony ny fiainanao izany ny vola miditra ao an-tokantranonao. Fahitako vidim-piainana eto amintsika aloha izao dia efa hita hoe misarosarotra izy amin'izao hoe. Ny sakafo izany tokony jerena ny laharam-pahamehana amin'izao. Tena hita mihitsy hoe fahavaratra izao ny andro dia noana ny olona. Maitsy ny ahatra. Amin'izay fanatanterahan'ny programa nasan'nympanjakana izay moa dia isan'ny nampiankam-peo ny alatsinainy teo ny teo anivon'ny FFKM momba ny sosialim-bahoaka sy ny tsy fandriam-pahalemana ary ny fananantany. Ity farany izay anairany ireo mponina eny Ambotromanjaka ny amin'ny tsy tokony anotorina ny tanin'izy ireo amin'ny fanatanterahana ilay tetikasa tany Masoandro. Araka ny tatry ny filankevitry ny ministra tamin'ity androany ity dia ny 4 Martsa 2028 avy izao no antsoina hivory tsy ara-potoana eny amin'ny antemera rotonta mandritra ny 20 andro anaovana ny fankatoavana ireo adidy hitsivolana misy sivy noraisin'ny filoham-pirenena nandritra ny fanomezam-pahefana nomen'ny antemeram-pirenena azy talohany nijoroany antemeram-pirenena. Fa ankoatran'izay dia nametraka sy namari-paritra ireo lamma sy ny tetikasa matipaika hoentina ametrahana vahaolana maharitra any amin'ny faritra atsimo ny nosy ny filoham-pirenena atao ireny ny fitsidihana nataony tany atsimo hoentina manaisitra tanteraka ny olany tsy fanjarian-tsakafo sy ny haitany any atsimo. Tetikasa azo refesina sy misy fiatraikany vantana amin'ny fiainanam-ponina no hoentina sy ho tanterahana any atsimo ary ireo minisitra misana ny sosialy rehetra indrindra ny fahasalamana, ny fampianarana, ny rano, ny fambolena sy ny fiompiana, ny serasera ary ny fiahiana ara-tsosialin'ny mponina no isan'ny voankasika manokana sy manatanteraka izany ao anatin'ny fotoana fohy mba hisoroana ny voka-dratsy ateraky ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny haitany. Ankoatran'izay dia nisy ny fanendrena natao tao anatin'izay filankevitry ny ministra izay. Lafim-bavao hafa hampiompy akoho fakan'anofo sy akoho mpanatody lava 30 mianadà no voalohany nisitraka famatsiam-bola ao anatin'ilay tetikasa akohonakà avy amin'ny fandarana asa nasionaly fiariana tamin'ity androany ity. Natolotry ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina azy 30 mianadà ny alelavola manamarika izany maraina teo teny amin'ny lapam-panjakana Iavolo tamin'izany indrindra no namporisihan'ny filohan'ny repoblika ireo mpandraharaham-piompy akoho ireo mba hanao izany asa izany ho amatianina. Mitondra ny andinindin'izay Mikaela Andrianjaka sy Alzina Rajonarso. Fiompinanana faniriana ivelatra amin'ny seham-piariana komanatody lava na akofakananofo izy 30 mianadà ireto avy amin'ny faritra telo eto Madagasikara dia ny faritra Analamanga, Boeny ary Antsinanana. Eo anelanelan'ny 7 tapitrisa ariary hatramin'ny 6 tapitrisa ariary ny famatsiam-bola azon'izy ireo arakaraka ny isan'ny akoho ompiany. Eo koa ny aleben ny toerana anaovan'ity asa fiariana ity. Mitentina 35 tapitrisa ariary kosa ny totaly ny famatsiam-bola ankapobeny nomena azy 30 mianadà ka ao anatin'izany ny sakafon'akoho, vaksiny, ny fanaraha-maso ary ny zanak'akoho izay mahatratra 4 tapitrisa isa. Fanambo an'izy 30 mianadà ny anitatra ny fandraharany mba hahafahana hiditra ny sehatra matianina amin'ny fiompian'akoho. Tosika lehibe ho azy ireo ny fisiny ny tetikasa akohonakà izay singa iray ao anatin'ny programa nasionalin'ny fiariana no volavolain'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ho fampiroboroboana ny fandraharana madinika. Tanjona amin'ity tetikasa akohonakà ny fandaharana asa fiariana ity ny anovan'ny fomba fisakafoanan'ny malagasy ka ampidirana ny henan'akoho ho hena fihinana isolo ny henomby hoy ny filohan'ny repoblika.
Tsy vitan'izay fa afaka hanampy amin'ny fampiroboroboana ny toekarem-pirenena koa ity tetikasa akonaka ity satria sady afaka amorona asa, mampitombo ny vokatra, mamelona ny fiarin'ny mponina ka hipaka mivantana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Le tetikasa io dia anisan'ny tena be mpangataka fanohanana ary tena anisan'ny tena ilaintsika tokoa mba hahafahana mivelona sy mampivelona indrindrindrindra ny mpiarabelona. Atramin'izay mantsy dia any fahazarantsika no mihinana henan'omby. Efa fantatrareo tsara ny olana misy sy mitranga amin'ny asan-dahalo, amin'ny tsy fandriam-pahalemana mikasika an'izany fiompiana omby zany. Tsika taloha dia zatra hoe isaka sabotsy, isaka lahady moa no tena marimarina kokoa, isaky ny lahady ihany a vo mihinana koa ny fianakaviana atramin'izao aza. Satria lahady a ohatrany hoe ny akoho zany a ohatrany hoe sakafo mihaja, sakafo ny fianakaviana. Mihinana vorona, mihinana akoho manamamborona tsika rehefa afaka manao an'izany a rehefa andro lahady. Nefa tsy izay ny tokony ho izy. Ny akoho a dia efa nilazaiko ombeny ombeny fa tsika eto amin'ny Madagasikara dia rokilao sasany ny akoho hoanin'ny malagasy isataona. Nefa zareo a Maurice a dia 8 kilao, 10 kilao mihitsy aza isataona ny hoanin'ny maurisianina iray ao anatin'ny herintaona. Zay zany nolazaiko hoe ito resaka akoho anaka ito a dia tena sehatrasa manana ny hoaviny eto amintsika. Manana 800 volana ireto mpandraharaha madinika ireto hamerenana ny vola amin'ny tahambany 500. 80 andro aoriana ny fanombohan'ny tetikasa no anaovana ny famerenam-bola voalohany ary avy eo mitoa isaky ny avy amin'ny mamoaka vokatra izay vinaina ho isaky ny 80 andro eo. Mialohan'ny tena hidirana eo amin'ny asa nefa dia anaraka fiofanana ara-teknika sy fomba fitantanana mandritra ny 4 sy 30 mianadahy ireo. Araka ny fanazavan'ny mpikarakara, ho hitarina amin'ny faritra hafa ny mpisitraka ity tetika sakonaka ity, ny filohan'ny repoblikan'ny Rajoelina kosa nandritra ity fotoana ity dia nampanantena fa isy ny tombana tao amin'izy 30 mianadahy ireto ka izay hita fa mendrika sy nahavita vokatra tsara indrindra fa teo amin'ny fahaiza-mitantana dia omena fahafahana hisitraka indray dia tetika salehibebe kokoa. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray tsy maintsy isy ny redynamisation na ny fanamafisan'ny fisian'ny antoko tima ho ny filom-panoana ny antoko marika Ravalomanana. Tsy maty akory ny antoko fa mijoro atrandra ny nambarany. Manoloana izany ho fanatsarana ny fomba fiasa sy ampatanjaka kokoa ny antoko no tanjona amin'ity redynamisation ity hoy marika Ravalomanana. Manomboka izao dia hiainga avy any amin'ny fototra ny fananganana ny antoko tima sy ny fividianana ireo hiditra isolo tena isaky ny faritra. Nisy araka izany fanendrenam-pikambana maromaro andrafitra sy hitarika indray. Tsy maintsy apetraka ihany koa ny fahefana anana ny antoko hanasoavana ny vahoaka raha ny fanazavana. Dynamisation ny antoko zany, ire dynamisation zany a averika amin'ireo mpanao gazety sy anareo mpanao serasera tsy hoe le vokatra azo no jerevana fa le processus na le fomba natanterahana an'izay. Ny atao hoe redynamisation ke zany dia ampatanjaka sy mafy orina an'ilay timme. Efa mafy orina izao a mbola atao matanjaka lavitra aloha zao ndray, zay ny atao hoe redynamisation. Dia ao anatin'izay tsy maintsy misy zany ny fanovana na ny fiovana. Ny fanovana dia misy ny fanovana ny mambra sasany ao anatin'ny timme zany eo a izay hita fa tokony efa malala tsara ny zava-bitany a na nafidra amin'ny toerana sahaza azy. Fa ao koa anefany a le hoe fanovana ny fomba fiasa mihitsy mba hanaraka ny toetrandro amin'izao fotoana izao. Nareo zao mba lala tsara raha misy ny teknôlôjia vaovao dia zay a nanamafisana an'ilay izy hoe satria efa misy ny teknôlôjia vaovao a dia le tanora mahalala an'izay sy tena manana talenta amin'izay, zay ny nanendrena nya fidèle Rajarapiera iandraikitra amin'ny ekipa ny serasera. Zay ny tena hoe redynamisation satria ny communication tena ozatra na tena hoe tena pilier ny fampandrosoana ny antoko io communication.
Mikasika ny araharam-pirenena kosa indray, any Suisse no misy ny italian'ny Knaps teo aloha no sady filohan'ny FMF amin'izao fotoana raha navoaka ny ireo gazety mpiseho isan'andro. Hatranga izay niteraka resabe tato amin'ny tambazotra sosialy nanomboka omaly alina. Maro ireo fanontaniana mipetraka mifandray amin'izay amin'izao ity talia teo aloha ity izay efa nahazo didy sy hafana mivoaka ny asistan'ny Madagasikara. Ndaorantsika ny antsipirian'izay. Zany fantatra dia efa tamin'ny zoma teo no saika nandao an'i Madagasikara ny talia jeneraly ny Knaps teo aloha no sady filohan'ny FMF. Saika andray ny sidina miala ho nosy be mihazo an'i Milan araka ny vavao navoaka ny gazety mpiseho isan'andro. Nosakana ny polisy ny sisitany anefa ny tena andra ny fanazavana hatrany. Omaly anefa dia fantatra indray fa efa any Suisse i ahazaka raha olona amin'izao. Fantatra nefa fa efa nahazo ny fandrarana tsy hivoaka ny Madagasikara ny tena hatramin'ny volana janoary teo. Fanontaniana mipetraka voalohany ny hoe ahoana ny fomba nahafahan'ny ala teto Madagasikara? Fa eo ihany koa ny hoe inona no antony tsy maintsy nivoahany any ivelany? Mifandray amin'ny ilay araharaha mikasika ny Knaps izay mahavoatonotonona azy ve izany? Ny antony taratasy sy ny fanadidiana mikasika izany izay efa eo ampelatana ny Bianco amin'izao. Andrasana araka izany toy ny raharaha sy ny valiny ireo fantaniana ireo. Raha ny vavao avoaray ny areo teo moa dia tamin'ny 20 febroary teo no efa nisy ny fiantsoana voalohany. Natao tamin'ity talian'ny Knaps teo aloha ity kanefa tsy namaly ny antso nataon'ny Bianco tena nandratoka efa nandalo fanadiadiana ireo olona hafa. Nisy araka izany ny fiantsoana faharoa nomena azy. Noho ny resaka mandeha mikasika ny fitsoany ivelan'i Madagasikara herinandro lasa izao dia namoaka ny didy famitadiavana na ny vide de recherche ny anivon'i Bianco mba ahafahany mitondra fanazavana manoloana ny fitsarana ary ahafahany mamaly ihany koa ireo tranga izay mahavoatonotonona azy araka ny fampitam-bavao avy amin'ny Bianco hatrany. Mbola ambany kosa ny tany fandoavaketra eto Madagasikara amin'izao, mbola afaka tsaraina sy ampiakarana nefa izany. Efa mametraka ny politika mpanjakana manatratra izay tanjona izay ny eo anivon'ny sampana fandoavaketra ankehitriny. Ankoatra izay dia ahazo tombony ihany koa ireo mpisehatra eo amin'ny tsena barom-panjakana satria nampidinina ny tany etsaloha amin'ny fikarakarana ny taratasy. Ndaorantsika ny andinindin'izay. Manoloana ny lalana mifehy tetibola mpanjakana izay nahenina dia teboka maromaro no tsy maintsy hatsaraina amin'ny lafiny fampidiran-kehitra eto amintsika. Anisan'izany ny fanafoanana ireo sehatra tsy manara-dalàna na secteur informel mba ahafahana mampiakatra ny tany mpandohetra. Tanjona amin'izany anatsarana ny volamitra ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana hoy ny tompon'andraikitra misana ny hetra. Noho izay politika izay hatrany, misy sampana maro no tsy maintsy dinihana dia ny lafiny sosialim-bahoaka sy ny sehatry ny fahasalamana. Amin'ny resaka education sy ny santé zany a dia raha ohatra ka 20 isan-drato amin'ny tombatsa zany no ilay dia mazava tsara aloha zany ny voalaza ny constitution zany fa tokony jerena manokana mahakasika ny roa secteur roa dia fampianarana sy fahasalamana dia nahena ho 50 isan-drato zao satria 10 isan-drato sisa no alaina amin'ny tobom-barotra hoa tsy ny ecolage no akaran'izany hetra izany fa ny tombom-barotra n'lay olona izay misehatra ao anatin'izay sehatra ny fampianarana sy ny fahasalamana izay. Betsaka ireo sehatra ahazo tombony hahatratrarina izay tanjona izay ireo mpisehatra ao anatin'ny tsenam-barom-panjakana ohatra ka tsy hisy intsony ny vola loha rehefa hikarakara taratasy ary amoraina izany raha ny fanazavana hatrany. Mahakasika ny fanatsarana ny fampidiran-kehitra zany a dia nanaovana ny retenue à la source amin'ny sehatra marché publika na tsenam-barom-panjakana zany dia retenue à la source zany a nahinanaina ny régime fiscal n'lay olona izay misehatra ao anatin'izay tsenam-barom-panjakana izay a dia sady no amoraina zany a ny fampidirana azy zany hoe zany a retenue à la source dia valo isan-drato
retenir la source à l'ami comptable public, à la trésor public, à l'année, ni 90% de la loi de la psychologie, raha ny fantatra dia ny folo isanjato amin'ny roapolo tapitrisa tokony andohetra no tsy mahefa izany, izany hoe ireo orinasa ny tena voankasika. Nisy moa androany ny famelabelarana misimisy kokoa mikasika ny tetibolam-panjakana roapolo sy roa arivo izany. Mifantoka kokoa amin'ny hetra tetsy amin'ny CCI Antaninarenina. Anampy an'i Madagasikara hiaro ny sisitany ny fitondram-panjakana japonais miaraka amin'ny fikambana iraisam-pirenena misana ny fifindramonina na ny OIM. Lela vola manodidina ny 7,500 tapitrisa ariary no atolotr'i Japon hanohanana ny tetikasa fanaraha-maso vaovao izay ampiarina eny amin'ny seranam-piaramanidina Atsoatsy. Ndorantsika ny antsipian'izay. Mazovana amin'ny endriny maro ny tsy fanarahan-dalàna eny amin'ny seranan-tsambo na seranam-piaramanidina eto amintsika araka ny fampahafantarana nalefa ny solotenandry zareo japonais. Eo ohatra ny fanondranana renantsokosoko, fanjonoana tsy nahazo alalana mazava, fanondranana zava-mahadomelina, eo ihany koa ny fifindramonina tsy ara-dalàna. Isy fomba fiasa vaovao antsoina hoe React Madagascar ho ampiarina eny amin'ny seranam-piaramanidina Atoato anamafisana ny fanaraha-maso ny sisitany. Ny fikambanana iraisam-pirenena misana ny fifindramonina na ny OIM sy ny fahajeranana malagasy no mamolavola azy io mandray anjara amin'ny famatsiam-bola kosa ry zareo japonais. Lela vola mitetina 4,500 USD na manodidina ny 7,500 tapitrisa ariary anoany no atokana ho amin'izay. Manomboka amin'ity taona ity hatramin'ny taona 2023 io fiaraha-miasa io araka ny fampitam-baovao iray. Miankina indrindra amin'ny fahaizana mifehy ny sisitany, ny fampiroboroboana ny toekarena araka ny fanambarana an-tsoratra avy amin'ny solotenan'i Japon sy ny OIM ary ny fahajeranana malagasy. Tafiditra ao anatin'ireo fanampinana ampanantenain'ny governemanta japonais ny firenena afrikana niatrika ny fivorimbe TICAD 7 tany Yokohama, Japon tamin'ny taon-dasa izy ity. Dia izay koa aloha no epitantsika vetivety hatao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Trouvez les bons outils pour mon garage. Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeurs haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Pour réussir avec sérénité, la préparation du plus beau jour de votre vie dans les moindres détails, Canal 7 Events vous présente la 12e édition du Salon du mariage et de la réception, les 28, 29 février et 1er mars au Palais des Sports Mamas. Rendez votre grand jour exceptionnel, unique et inoubliable. Retrouvez plus de 100 stands ainsi que des différents défilés et animations. Rendez-vous au Salon du mariage et de la réception les 28, 29 février et 1er mars au Palais des Sports et de la Culture Mamas de 9h à 19h non-stop pour un mariage ou une réception d'exception. Sponsors médias, Dreamin, Dreamon, ABC TV, ABC FM 90, La 7, La 7 FM. Partenaires, Prima Events, Miss Prod, Madagascar Espace. InfoLine, 034 05 407 71. Dans un monde qui bouge, GSI Analakil Souarang vous propose des filières métiers d'avenir. Finance, compta informatisé, marketing digital et communication, informatique, électronique et télécommunication, design graphique et communication cinéma, communication journalisme et audiovisuel, tourisme voyage et hôtellerie, diplôme reconnu au niveau international. Pour le DTS, 32 matières. Pour la licence, 48 matières. Un ordinateur offert par étudiant. Inscription au GSI Analakil. Téléphone 033 17 767 44 034 64 272 51.
ATI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamate. VTI, prêt à vous servir. Efa izay, mirary ity fotoana e. Dao I movie miaraka amin'ny Menamasoandro sy ny ABC. Nisy sabotsy fahasivy amby folo febroary ho avy izao, ao amin'ny plaza, manomboka amin'ny sivy ora maraina hatramin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro. Miaraka andeha amin'ny rekôtra isika. Dia hiaraka amin'ny Cougar, ADR, Ariane, Ary Chantal Inco, Tirana, Télorni Bagage. Partenaire média, ABC, Tumin, La 7. Poisson partenaire, Compagnie Lizard. À vivre une fois dans sa vie, vivez vos vacances de Pâques en Terre Sainte. Du 7 au 16 avril 2020. Célébrez la Semaine Sainte ainsi que le dimanche de Pâques à Jérusalem. Nous vous emmenons visiter les villes emblématiques d'Israël. Visitez la basilique de la Nativité et de la grotte du lait, les champs des bergers, le mont des Oliviers, la chapelle de l'Ascension, l'église du Pater Noster, Dominus Flevit, l'église de Gethsemane, le mont Sion, le Cénacle, le tombeau du roi David, l'église Saint-Pierre en Galicante. Participez à la messe du lavement des pieds. Visitez l'église de Sainte-Anne. Parcourez le chemin de croix sur la Via Dolorosa. Venez vous recueillir au Saint-Sépulcre. Participez à la vénération de la croix et à la vigile pascale à Saint-Étienne. Assistez à la messe de Pâques à Saint-Étienne. Découvrez la mer morte. Visitez Qumran et Jéricho. Découvrez le mont Tavor. Visitez la basilique de l'Annonciation. Rénovez vos vœux de mariage à Cana. Faites le tour du lac Tibériade et visitez le Capharnaüm, le mont des Béatitudes, la primauté de Saint-Pierre, l'église de Tagba. Partez pour Yardénite pour le renouvellement de la promesse baptismale. Découvrez Raïfa, Mouraka, le lieu de confrontation du prophète Élie avec les prophètes de Baal. Tel Aviv en passant par Césarée, Jaffa. Voyage exceptionnel en Israël pendant 8 jours, du 7 au 16 avril 2020. Organisé par Rising Travel and Tours. Venez vous inscrire auprès de Rising Travel and Tours à Kurnjan, immeuble Dream Inn. Info line 034 14 407 77. Canal 7 event, Manul Chawanao, Vagana Sarbidi, Famseuna, Ikaluna Reo, Ira Nusuratani, Roland Railson, Nisa Bouti, Fit Marsa, Ropul Suariv, Omni Plaza Ampiflu, Amni Evatura Tulakanch, Yaran Amni Salomon, Rizaramon Antoine, Maïj, Luc, Lisa Rasset, Lili, Fanny Railson, Miarsou, Amirumana Njai, Reo Kat Malaga, Si Avakam Babazik, Si Anka Fizanani Kalnumal, Zel Suratani Roland Railson, Tapakile Devaz Nozifen, Omni Plaza Ampiflu, Canal 7 Vidéo Angornjan, Amni Saran, Roual Lariaj, Villa Kift, 034 02 416 77, 034 07 407 75. Partenaires médias, Dreamin, Dreamon, ABC TV, ABC Radio, La 7 TV, La 7 FM. Thank you.
misaotra anao mbola miaraka aminay ato anatiny izao fampalalam-bavao izao. Aseho hafa indray no hoentina aminao ao amin'ny plaza Ampefilo Hatsina izany fa niseho an-tsehatra nampitondraina ny anarana hoe vakana asarobidy. Hikalohan'ireo mpanakanto valo ny hira nosoratan'i Roland Raelson ho atao amin'ny 7 martsa ao avy izao. Norantsika ity vavao dokam-barotra ity. Roland Raelson sangany amin'ireo mpanakanto zokiny no sady mpanoratra hira ihany koa. Hikalo indray ny zavakantony Roland Raelson. Araka izany ireo mpanakanto maro tahaka ny Salomon, Rizala Manatoanina, Mahery, Luc, Liza Raseta, Lily, Faniry Raelson ary Miarso. Vakana sarobidy zany ny lohateny ny ity fampiseho ity. De hikalona indray a samy arehana indray ny herany Roland Raelson fosiny. De ao daholo zany ny hirandrehetra zay foroniny hatramin'izay ka hatramin'izao. Hiavaka ny fampisehoana tsy ireo efa zokiny ihany no ahita ny fahafinaretana amin'ity fampisehoana ity fa na ireo tanora aza. Tsaro mariana moa zany fa ny hiran'ny Roland Raelson dia be dia be ny artista misy moa ny taranany mbola mamelona ny hirany hatramin'izao a, iny faniry tetsika teo a. De misy koa nampirainy kitana telo la Laura Besson, Romule tamin'ny be dia be ny nampiraina, misy miforomony tany an-dafy, misy miforomony taty an-toerana. Ka ho antsika izay mbola tsy malala tsara, mbola misalasala, mino aho fa rehefa tonga ao tsika tonga ato amin'ny plaza zany dia gaga fotsiny hoe tena ay ve zany hirany Roland Raelson. Dia maro dia maro zany hira, afinaritra tokoa fampisehoana ka dia manasa antsika zany ho avy a fa 7 volana martsa amin'ny efatra ora tolakandro ato amin'ny plaza Ampefilo. Araka ny hita amin'ireo mpanakanto dia misy ireo tanora iventso izany iray izany. Midika izany fa natao ho an'ny sokajy rehetra sy ny salantaona rehetra ity fampisehoana ity. Isika izany sisa no andrasana ny mitsy fampisehoana ao amin'ny plaza ity amin'ny 7 martsa ho avy izao. Lasantsika tanora rehetrarehetra na ny zokiny na ny zandriny na le mbola eo vatovato izay indrindra mba ho avy anatrika ny fampisehoana izay atao amin'ny 7 martsa manomboka amin'ny 4 ora. Fa dia fampisehoana mahafinaritra izay kaloha nirany Roland Raelson daholo moa izany no atao amin'io. Dia manasa antsika rehetrarehetra tsakanavaka tompoko fa dia hoseho miavaka sy mahafinaritra no atolotra i mpihira ho amin'io fotoana. Ivadika amin'ny lafiny sosialy isika, miverina indray ny fahasimban'ny lalana eto andrenivohitra. Miverina miampy ihany koa ny fotoana very eny ambony fiara vokatra izay fitohanana izay. Toerana maro indray izao no ahitana ny fahasimban'ny lalana eto andrenivohitra raha ny fanelediana natao. Mitaraina hatrany ireo mponina mba hijerena aingana izany. Ny fiandohan'ity taona 2020 moa no dady voatondro fa namitana ireo lalana nasimpanamboarana sy natsaraina teto andrenivohitra. Nanao ny fanadidinina Mikaela Ramarola sy Ianja Ramananjoela. Mitentina 20 tapitrisa euro mahery ny vola avy amin'ny BEI na ny Banque Européenne d'Investissement nentina nanamboarana ny lalana teto andrenivohitra. Tafiditra tao anatin'izany ny fanamboarana ny trottoara sy ny fanarenana tanteraka ireo lalana miazo ny lalam-pirenena, isan'izany ny miazo ny lalam-pirenena voalohany sy ny fahefatra. Misy ireo lalana no efa vita ny taona 2020 lasa teo, ao kosa ireo vita tamin'ity volana Febroary 2020 ity. Raha ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao, misy tamin'ireo lalana namboarina no manomboka simba feno lavadavaka. Misy ireo lalana hafa izay manomboka miasimba ihany koa. Fotodrafitrasa maharitra no ilaina raha ny fanazavana.
ahitana izao fahasimbana izao ohatra ny eo Ambohitsara Aba, Angadilalana, Anosizato, 67 hektara, Antaninarenina, Andavamamba, Antsakaviro, Petite Vitesse, Andraharo sy ny maro hafa. Lalana simba aloha izany raha manodidina eto Antananarivo be dia be dia tena miteraka ambotiazy ilay izy dia lasa manelingelona amin'ilay fiainanao andavanandro. Eto manodidina eto a, raha vao avy be ny orana. Hitanao ry arabe ry apitria tsisy kanal andanan'ilay rano maloto mihitsy a amin'ny ilany ndridy avy ato amin'ny ilany andrefana. Dia raha miampita izany ianao na ohatsy hoe mandeha anao a dia misy ilay sofera sy tia lala fa hitsahany mafy ilay rano mandeha mafy izy amin'iny lalana iny. Dia otsaka ianao. Tena tsy mora ilay izy fa tena mandreraka ilay izy fa ahoana mihitsy. Tsika izany raha tena marina misy ny atao hoe fond d'entretien routière. Aiza ho aiza izany ilay izy satria raha ohatra izay izao mividy essence ary raha ny fahafantarako azy amin'ny maha olontsotra anahy mandoa telopolo. Izany hoe raha mividy essence folo litre izany a nandoa telonjato. Lalana simba tena manahirana be na ny fiarahamonina manoloana an'ilay lalana. Ilay lalana eto Antananarivo izany a efa misy ny fanambarana moa. Mbola be dia be ny simba vetivety ilay izany dia potika nefa tsara ihany ilay mbola misy fanambarana kanefa ny ara misy fanambarana ilay lalana dia ilay trano aloha izany sy ilay hanina ny tokony tsy kitikitihan'ilay fanjakana ilay trano sy ilay hanina. Ny simba amin'ilay orana mihitsy ilay izy masimba ilay izy manimba moto be ilay izy manimba moto be ilay sady manimba zavatra izany ilay izy ny tena marina. Ankoatra ny fitohanan'ny fifamovozana izay efa zary fiainan'ny mponina isan'andro moa dia isan'ny hitarainina ihany koa ny mahakasika ny lalana eto andrenivohitra. Mifampitohy amin'izay dia noraisin'ny faritra loatra Mangoro an-tanana ny fanamboarana ny ampahan-dalana simba any amin'ny lalam-pirenena fa 2020 izay mampitohy ny distrika ny Moramanga sy iny manodidina Ambatondrazakiny. Olona tsara sitrapo sy orinasa tsy miankina no mifanampy amin'ny faritra amin'ny fanamboarana ireo ampahan-dalana tena mampitahaina ny mponina amin'iny toerana iny. Ndoarantsika ny fanampana zavaina. Zany zahay a manamboatra nyity lalana PK 124 atao hoe point Rabeniasy izay manahirana ny fampiasan'ny lalana RN44 dia nanapa-kevitra ny faritra andray andraikitra faran'izay aingana anavotana nyity lalana ity mba ahafahan'ny vahoaka mifamezivezy tsy mijaly fa eto dia tena point noir super noir mihitsy a ka dia niraisina ny andraikitra zany. Iverina eo amin'ny roa andro ny fanamboarana nyity point kilometrika 124 ity. Marina fa ny ministeran'ny travaux publics no tompony andraikitra amin'ny fanamboarana lala nefa moa izay malaky avanana dia niraisin'ny faritra fomba maika dia maika zany satria efa be loatra ny fijaliana eto amin'ity toerana ity. Toy ny ilay araraha fampidirana mponja ny mpisehatra iray eo amin'ny fiarahamonim-pirenena Thomas Razafindrimanga kosa indray dia mangataka ny mangaraza ireo asolo tena maro mpiaradia amin'ny tsipikambana eo amin'ny vovona ny firaisamonim-pirenena Vohifiraisana ity. Ankoatra izay dia tokony aty Antananarivo no anatanterahana ny fitsarana azy mba hivoahan'ny marina amin'ity araraha ity ho ny fanazavana eto anivon'ny hetsika roy. I Thomas Razafindrimanga izay isan'ny mpisehatra amin'ny fiarovana ny zon'olombelona ao Iosy. Fanampanazavana. Lelona sy mety amin'ny rariny a atao atsizay a mampitazany ny faritra izay efa marefo ohatra nytatatsimy hoe raha tsy misy olona ohatra ny Thomas zany zay mba mampianatra amin'zareo a sy afaka mampita ny taraina amin'zareo a iza moa zany a ny tena atao hoe miamin'ny tombontsoa andrenin'ny firenena tsotra reny. Zay ihany no antona tonga zany a an'zao a toka hoe firaisakina lehibe eo amin'ny fifaisamonim-pirenena zao na misehatra any fotony a na tia misehatra nasionaly a ary atany misehatra raisam-pirenena sehatra misehatra zao. Eo amin'ny trangam-piasamonina kosa indray dia mpamboly rongony miisa roa no atratehaky ny polisy pirenena misana ny ady amin'ny zava-mahadomelina ny alatsinainy teo teny avarabohitra Itaosy. Voaporofo nandritra ny fidinana ifotony nataon'izy ireo fa tokantrano iray no nahitana izany. Rongony miisa 70 fotra no hita tamin'izany izay anambolena tao anaty bidon notapahina nasiana zezika sy tarafana jiro. Tompontrano moa ireto avoasambotra ireto nandritra ny
fotoana azy ireo dia niaiky izao fandikan-dalàna izao izy ireo azo nambarany nandritra izany fa telo volana ny fotoana aniriny izany dia azo ampiasaina efa natolotra ny fampanoavana moa ity arara ity. Eo amin'ny lafiny fampianarana dia ho tanterana ny fahafito ambin'ny folo hatramin'ny roapolo aogostra izao ny fanadinam-panjakana bakalorea ho an'ny sampana ankabeiny. Manomboka amin'izany ihany koa ny herinandro voalohany amin'ny sampana teknika ary itoy ny efatra amby roapolo hatramin'ny fito amby roapolo aogostra. Hisokatra ny roapolo febroary hatramin'ny telopolo aprily hatramin'ny enora ariva eny amin'ny sampanjaran'ny bakalorea isaky ny oniversite ny fisoratana anarana. Tsy nisy va kosa ny sarany aloha amin'izany dimy arivo asiray ala ariary ho an'ireo kandida ny sekoly dimy alina ariary ho an'ireo kandida malotena na ny kandida libre ray etsy ariary kosa ho an'ireo vahiny izay nanatotosa fianarana eto Madagasikara. Mikasika ny fahasalamana dia nandaitra amin'ny fitsaboana ny corona virus ny chloroquine raha nitatra ireo gazety any ivelany. Mpitsabo Sinoutelle no nanao fikarohana izany ary namafisy ny italiany Institut Méditerranée d'Infection au Marseille ny fandairan'izany. Ankoatra izay dia mihamazo vana ty Afrika ihany koa ity coronavirus ity. Taoriany nahitana izany tao Egypte dia ahitana tranga ihany koa ao Algeria amin'izao fotoana izao. Dorantsika ny antsipira izay. Fanafody fampiasa amin'ny tazomoka no hitan'ireo mpikaroka fa mandaitra amin'ny fitsaboana ny coronavirus. Efa fantatra fa aomby izany raha ny fanazavan'ilay professeura Raoul manam-pahaizana manokana amin'ny arety mifindra. Manoloana izany, azo eritreretina ho mora sitranina amin'ireo aretina azo avy amin'ny virus ity coronavirus ity raha ny fanazavana hatrany. Hôpitaly miisa folo ao Chine no nanaovana ny fanandramana izay nahitana izao fahombiazana izao. Raha nitatra, marary maherin'ny zato no niatsara ao amin'ny taovam-pisefony ary mampihena ny andro iainan'ilay virus ao amin'ny vatana izany araka ny fanamarihan'ireo mpikaroka sinoa. Any anaty andrana aloha izao no mbola naomby fa mbola andramana amin'ireo marary rehetra izany amin'izao. Na eo aza nefa izany, firenena telopolo no efa ahitana ny tsangana aretina. Isan'ny firenena afrikana faharoa ahitana coronavirus indray amin'izao ny any Algeria, taoriany ny Egypta. Ho an'ny Italia, tafiakatra iraika ambin'ny folo no maty hatramin'ny omaly. Raha ihany koa no maty ao Frantsa. Mila miomana manoloana izany araka izany ny firenena rehetra. Raha nitatra izao, loko mavo no misy an'i Madagasikara, zatokany zara telo ny sokajy nandrefesana ny dingana fiomanana amin'ny ady amin'ny coronavirus isaky ny firenena. Loko mavo izay midika fa eo amin'ny antony ny fiomanana ara-pahasalamana amin'izany na ilay atao hoe système de santé moyennement préparé raha nitatra navoaka ny Le Parisien. Ireto amin'ny faritra menamena ny sary ireto kosa no tsy dia ahitana fiomanana loatra raha toa ka ireo amin'ny faritra manga no manana fiomanana be indrindra amin'ny ady amin'ny coronavirus. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany dia nahazavana ny herisetra vokatry ny disadisa eo amin'ny mpino indou sy silamo ao New Delhi renivohitry Inde ny fiandohan'ny herinandro teo. Olona valo ambin'ny folo raha kely indrindra no maty tao anatin'izany. Manodidina ny dimampolo amin'nyzato isa kosa ireo naratra. Tsy mbola ravona ny disadisa fa miezaka manamafy ny fampandriana fahalemana ny mpitandro filaminana ao an-toerana amin'izao fotoana izao. François Nkadesa. Dans une ambiance très tendue, nanomboka ny alahady teo no nafana ny fifanoerana teo amin'ny roapino silamo ao amin'ny toerana avarabaratry ny New Delhi sy ireo hindou nasionalista. Torabato, daroka, fandorana hatramin'ny sy fiara, tsy mifampitsitsy ny rotota fa tena mifamono tanteraka. Ny anazovany io etsika omaly, valo ambin'ny folo isa ireo olona efa namony any hatreto manodidina ny dimampolo amin'nyzato ireo maratra eny amin'ny toeram-pitsaboana. Ampolony amin'izy ireo no mampitahotra ny toe-pahasalamany no ny ratra mafy hoy ny mpitsabo. Ankoatr'izay, fotodrafitra samy maro no potika tsena, lalana, efitrano fivavahana silamo na moske. Niditra nikerin'ny mpitandro filaminana omaly ka tany amin'izy ireo indray no niatra ny adezeran'ireo mpanao fihetsiketsehana. Misy arak'izany ireo polisy naratra, toy ny any anefa ny savorovoro ora vitsy taorin'izay.
Nampitandrina ny tompona andraikitry ny tanàna ao New Delhi niaraka tamin'ny ministera ny filaminam-bahoaka io Malio Yany fa enjana ny sazy omena ireo izay mbola amin'ny mitarika korotana amin'io toerana ny trangana fifandonana io. Voarara daholo araka izany ny famorim-bahoaka rehetra. Ny vahiny tao New Delhi niona tamin'ny Prime Ministra Indiana ny filoha Amerikanina Donald Trump io Mali namafy ny fifandonana io. Fanontaniana mipetraka ny hoe mety misy ifandraisany amin'ny fivahinianany ve izao hetsim-bahoaka izao. Efa herinandro maromaro izay no nisiana lonilony teo amin'ireo teratany Indiana Hindu sy ireo mpino silamo ao an-toerana. Nolavin'ireo Hindu ny fanomezana sy ireo mpirenena ireo mpifindramonina silamo tonga ao Inde. Tsara ho fantatra fa mpino Hindu avokoa ny 80%-n'ireo teratany Indiana. Dans un pays où les hindous représentent 80% de la population. Alarbini lavenna manomboka androany ny akarema ho an'ny mpino kristiana nanomboka tamin'ny taonjato faefatra ny fanamariana izany tamin'ny taonjato fafito kosa no atafitsy atao anatin'ny kalendrier mazava izy io tamin'izany fotoana izany sakafo indray mandeha isan'andro ihany no anohan'ny kristiana ary tsy misakafo mihitsy rehefa zoma sy sabotsy masina. Tatio aoriana nanao fotoana fandinihantena sy fifehezantena ary fanetretena ny fotoan'ny akarema. Ny mikasika ity vanim-potoana lehibe ity no fahalalana kabe no zaraina amintsika androany. Ny teny hoe karema na karema dia avy amin'ny fanafoezana ny teny latina hoe quadragesima izay midika hoe 40e na ilay fahefapolo andro. Antsoina ihany koa ny karema hoe la sainte quarantaine izay midika tsotra hoe ireo efapolo andro masina. Efapolo andro mialohan'ny andron'ny paka io izay entina hanamariana ny fandresen'i Jesosy Kristy ny fahafatesana ho an'ny mpino kristianina. Ilay faharetany hoe efapolo andro dia natao atsiarovana tsangarogoavana be teo amin'ny tantaran'ny finoana kristianina. Voalohany, ny efapolo andro sy efapolo alina ny fadian'ny Mosesy Anna ny alohana nomezan'Andriamanitra azy ny didy folo. Faharoa, ny efapolo andro izay nalehan'i Jesosy tany an'efitra ary nakan'ny Satana fanahy azy teo anelanelany ny nanaovana batisa azy sy ny nanomboan'ny fiainana amin'ny maha Kristy azy araka izay voalazan'ireo filazantsara ao amin'ny Baiboly. Tamin'ny taonjato fahafito, ireo mahatsapa tena fa nanao fahotana sy voapanga fananota dia miaiky ny elony sy mangatam-pamelana amin'ny eveka. Rehefa vita izany dia miaina, mivavaka amin'ny tokamonina, mandritra ny efapolo andro izy ireo. Manomba tena indray ny famelan-keloka izy ireo ny alakamisy masina. Ny voatra, anana ny endriny ankehitriny ny fankalazana ny karema taty aoriana ny taonjato fahafolo. Tamin'ny fotoam-pitondra ny iray masina Jean Chrysostome tamin'ny taona, 1700 hatramin'ny 1700 no nampidiran'ny fiangonana ho fepetra raina mandritra ny karema, ny toetra telo lehibe dia ny fifamizarana, ny fifampitondrana ambavaka ary ny fifaziakanina. Dia ihany koa no namahana ny fampalambavao amin'izao ala izao. Mankasitraka fenoanao ny anaka aminahitra amin'ny farany ary mamefotoanao rampitso amin'ny ora mazatra. Velomatoko. Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels. Batimax vous a présenté ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. GSI Analakil Souaran vous propose des filières métiers d'avenir. ABC News vous a été présenté par GSI. Diplôme reconnu au niveau international. Société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. ABC News a été présenté par VTI. VTI, prêt à vous servir.